Na marani tsaina tahaka ninina ianao, na firifiry ny diploma nananao, tsy manam-pahaizana ianao, tsy misy mihitsy, mba azoanao sy ahatakaranao ity boky ity, afa-tsy ilay tokana, nanolotsaina ny olombelona nanoratra azy. Arao ary, Jesosy no tompo, fampianarana fototra izany a, sa tsy izany? Okay, nefa ny Baiboly dia milaza hoe, tsy misy mahay manaiky hoe, Jesosy no tompo, raha tsy amin'ny Fanahy Masina. Izany hoe tsy misy amintsika afaka mahatakatra na dia iray amin'ireo zavatra fototra indrindra momba ny finoantsika aza raha tsy amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Koa ahoana no hanantenantsika hahatakatra ny zava-dalina ny finoantsika raha tsy misy azy? Izy ilay hampianatra antsika ny zavatra rehetra, izy ilay mamantatra ny zava-dalina izay ao amin'Andriamanitra mba hampisehoany izany amintsika, izy ilay manome voninahitra an'i Jesosy sy manambara ny momban'i Jesosy amintsika. Koa isaky ny manokatra ity boky ity ianao a, dia tiako ho tsaroanao fa tsy azonao amin'ny fahendrenao na ny fahatakaranao ny tiany ho lazaina, fa tsy maintsy miandrandra ny fanahin'Andriamanitra velona ianao mba hampiseho aminao ny teniny masina.